Efa miaravanareo rehetra indray taverina eto amin'ny chaîne imisy ihany ity. Androany dia izaranareo koa ny fanaovana toner na tonique angambany izay amin'ny teny frantsay naturaly. Betsakinareo ny tia zavatra naturaly ampiasaina amin'ny tarehy dia raha liana renao dia andao avy hatrany. Izao aloha lazaiko anareo daholo ny zavatra rehetra izay zava-tsoa azo avy amin'ity toner ity. Azavako aminareo ihany koa inona ny atao hoe toner, maninona no ilaina ilay izy sy ohatr'izany. Voalohany indrindra aloha ny toner dia ilay produit inona ny atao hoe produit amin'ny teny malagasy marina ilay produit izay ampiasainao aorianan'ny fanasana tarehinao alohan'ny crème hydratante, izany hoe manelan'andro anankiroa ireo, izany hoe étape faharoa zany. Ny toner manampy ny pH anao miverina amin'ny normal satria matetika rehefa manasa tarehinao dia ohatrany lasa misaviritaka be le hoditra hoe inona izany dia le toner zany mikalme anazy zany raha ny tena marina mampitony anazy zany mamerina le pH balance. Ihany koa ny toner manala n'izay maquillage izay mbola tsy afaka ilay fanasanao ny tarehinao teo, zany le produit nanasanao ny tarehinao. Izay zany no zavatra général ilaina ny toner. Dia mazava ho azy ny produit rehetrarehetra misy zavatra surplus foana ataony na ohatr'izany zany dia mamaky an'ilay produit foana zany ianao raha ohatra ka mividy any amin'ny mpivarotra. Fa ho an'ity toner natural izay amboarintsika androany ity zany dia voalohany indrindra aloha manala na manalefaka an'ilay panda izay misy any amin'ny tarehinao na tasy ny fahanterana ozy izay ny olona ny amerikana izay mahay masoandro tsy haiko izay itsoina anazy iny toner iny zany manampy anao amin'izay. Efa nanaovako fikarohana mihitsy ity satria le bio oil foana no fiteniko amin'ny olona isaky ny miresaka panda fa iny tena efficace, fa ity zany no naturaly ilay cidre de pomme zany ilay toner izay ataontsika androany, miala tsiny raha ohatra ka adiniko ny lazan'izay teo aloha, fa cidre de pomme zany no toner natural izay ampiasaina dia cidre de pomme io no manala an'izay panda amin'ny tarehinao izay. Faharoa manaraka izay misintona tsikoko, angamba zany tena lazaiko anazy mivantana indrindra, misintona tsikoko izany hoe ilay hoditra izay eo ambonin'ny tarehinao eo ka mila miala, ilay cidre de pomme zany manala an'izay, izany hoe manome hoditra mazava ny tarehinao, manome hoditra madio sy vaovao raha ohatra ka izay no ilazako anazy ny tarehinao. Dia araka ny lazaiko teo hoe ohatra ny toner rehetra ihany mamerina an'ilay pH amin'ny hoditra ao zany izy amin'ny normal. Dia ihany koa manamaivana ny tasy-na monina ny tasy rehetra izay amin'ny tarehinao, manamaivana ny tasy iny zany izy na manala tanteraka, izany hoe ilay ohatran'ilay panda teo ihany manala izay zavatra rehetra tokony hiala amin'ny tarehinao zany ito cidre de pomme ito. Dia manena ny haben'ny maso-koditra ihany koa zany izy, ohatran'ilay lazaiko anareo hoe nena maso-koditra eto lasa mora hita be sady lasa ngeza be rehefa avy niteraka, tsy haiko inona ny anton'izany sa hoe le fahanterana ve fa manakely an'io zany izy na manala an'ilay izy tanteraka mihitsy. Bon io moa zany tsy tena hoe afaka tanteraka mihitsy fa manena anazy tsikelikely dia azony atao tsara. Dia ny farany fa tsy ny kely indrindra manala point noir. Be dia be nareo manontany anao inona ny azoko analana point noir dia milaza foana hoe charbon. Eny tompoko, tena charbon tena mety amin'ilay izy mihitsy, fa raha ohatra matahotra charbon ianao na tsy haiko dia ity cidre de pomme toner ity zany mety ihany koa. Ok. Dia rehefa hitantsika zany ny zava-tsoa azonao amin'ilay cidre de pomme toner dia andao amin'izay arany jerena ny zavatra ilaina. Ireto avy zany ny zavatra ilaina amin'ny fanamboarana an'ilay cidre de pomme. Voalohany indrindra aloha dia cidre de pomme, tsy voatery iray tavoahangy ohatr'ity fa cidre de pomme iray sotro fotsiny dia ilaina. Apple cider ny fiantsoan'ny amerikana azy, tsy maintsy cidre de pomme ilay izy fa tsy zavatra hafa. Dia faharoa mila rano,
dia ny fahatelo raha ohatra ka mety dia mila zavatra azo amaritana an'ilay izy hijerena ny fetran'ilay izy zany mora tsy manana ianao dia mila rano ray vera fotsiny ianao dia mila sotro fihinanana anankiray ho an'ny cidre de pomme dia zay zany mila n'ilay rano ray vera sy cidre de pomme dia afangaro tsara ilay izy dia mila tavoahangy kely ohatra tia na mila zay anananao na boaty kely na ohatra zany zay anananao mety daholo asianan'ilay izy zany dia afaka ataonao foana ilay izy rehefa lany dia ampiana indray manao vaovao indray ianao sotr'izay dia zay dia asehoako anareo ny fomba fampiasako anazy dia le izy zany afaka tonga dia raha ohatra manana ilay tavoahangy ohatran'ilay anahakolo mangamanga ianareo dia tonga dia afaka atao ohatr'izao amin'ny tarehy fotsiny raha ohatra tsy manana ianao dia afaka mampiasa coton ihany koa ianao dia avy amin'ilay tavoahangy zay asianao anazy iny dia atao amin'ilay coton dia atao amin'ny tarehy raha ohatra ka tsy tianao loatra ilay fofony satria ilay cidre de pomme somary maherihery ihany raha ohatra ka tsy tianao ilay fofony dia amin'ny alina no azonao ampiasaina ilay toner io zany hoe mila mampiasa toner hafa ianao mandritra ny andro dia amin'ny alina ianao mampiasa an'ito dia mampiasa crème hydratante rehefa matory afaka asianareo zavatra hafa ihany koa miaraka amin'ilay toner ohatra zao hoe afaka asianareo lemon zany hoe ilay voasary makirana mavomavo ilay voasary makirana mavomavo iny manazava iny zany zao manazava ny endrika raha ohatra zany ianao ka tsy manana tarehy sensitive sensitive dia afaka asianao an'iny iny manazava zany hoe sy zavatra ilainao hafa akoatran'iny toner iny zany mety afaka ohatra asianao tantely sy zavatra ilain'ny tarehinao hafa zany mety daholo zany hoe afaka afangaronao amin'ny zavatra rehetra zay ilainao zany akoatran'ilay rano dia raha ohatra ka hoe matanjaka loatra ilay izy dia afaka ampianao kely ilay rano dia zay ry zareo zay indray ny amin'ny androany inoko fa dia nahafapo anareo ity vidéo ity aza manay fa ianareo zay mbola nangataka vidéo manaraka mbola ho avy ilay izy vita amin'ity vidéo ity fa tiako aroso fotsiny ity vidéo ity amin'ity volany ity dia zay indray fa dia misaotra betsaka anareo rehetra nijery aza tiano manaraka any amin'ny réseaux sociaux rehetrarehetra ny fa any koa no hita rehefa tsy hita amin'ny YouTube zay fa dia misaotra betsaka anareo rehetra nijery dia manaraka andray veloma daholo dia misaotra betsaka anareo nijery an'izay vidéo zay raha ohatra ka nahafinaritra anareo ilay vidéo dia aza tiana ny manome j'aime anazy na pouce en l'air manampy ana be dia be tokoa zay mba ahafantarako hoe tianareo ity karazana vidéo ity dia aza dino ihany koa ny misabone amin'ny chaîne cliquez eto amin'ny tarehiko boribory eto ahafahanao manao an'izay fa dia manampy ana be dia be tokoa zany dia raha ohatra ka tianareo no mijery ny vlog fiainako isan'andro dia eto izay vidéo zay dia eto indray kosa ny vidéo manaraka